بريوريتي الكومين دول زعما اللي روشينا ما عرفش نعرف زي تيتنيديا كاسك من سوشيال بانك نيشاني فينا بابا انا يتتنمتي مي ني انا تسارانا ني تيرنا في ومتنا ناني يوم تينا بيه ني تلاتة ماتي تافي تدور زعما تينا ني تانسا زي تانسي يفا يفا مي مار لي ولنا Parzifa ou mitena tantsa ary ny maro pliko faritra dia koa mitena andavanandro tontolo ny andro zany ka isy eritreritra ny hoe avoazany tanteraka ny tsena ranontolo taratamaty ka atao anara-penitra ohatra andehany ivelany igny a amin'izay fotoana zay dia isy toerana goavana be zany ejoro eo fiaraha-miasa aloha zany etretiny an'io a isy ataoko hoe mpandrara iaraviaha sy ombinatoko aminay ka mety eo amin'ny batiment amin'ny cinq étage io a no etretina atao io a na quatre étage varavakeliny a dia ty ambany indrindra na ny sosolina misy ny tsena tantsaha ary misy koa ny parkinga dia eo amin'ny jossier avitrany a misy ny tsena zany hoe tsy mietsika amin'ny uniforme ihany ny tsena fa tokony mijanona ihany zany raha tena marina dia miakatra ambolon'izay a misy sota polisy amasamihafa misy ny batiment poste zay efa miarana sy aminay a sy ny toerana pavillon rehetra misy eto taratamaty ny hotely sy karazana zany dia mety hiaraka ao avokoa amin'ny voany dia nyfarany ambona resaka business zany ny atao any dia resaka business plan no hoe tetyantonana io zany hoe hoazy mpanara afaka miaraka sy aminay dia manao fanikina zany dia azo ampiasaina le toerana mandritiny fotoana zay firan'ny fanarahana amin'le izy zay zany zao vinana fivavana vina faharoa zay ny amin'ny sosialy bahoaka manokana zay dia ho anatin'ny sosialy ankoa rehefa koa fantaka ny tanora dia fanamboarana ny centreka sportif complexe sportif maromaro koa zay vinanay koa zany eny amin'ny bahoaka etretiny izy io a isy ny disciplina sportif rehetrarehetra ny individuel na collectif zany anatoerany zany manatoena malalaka toko ny taratamaty ary anatsoina mpanarah ny koa de mbola système ohatra zany manaovana azy fotasety mola izy fat tsy foto anatsy zay fomboroboroba vokoa koa le fotansalina dia reny zany mizavatra hitretinay hoe rakoavana ozay ny atretina hoe ampiasaina mahafahana sady mamiy fiarahambolo tsara ho an'ny tanora mba ilana amin'ny fandehanana monana foana sy ny koa mety apidibola ho an'ny kommune manampina ny fidiram-bola kommune dia zavarosay koa zany filifinafina anakiray vina manaraka fisosialybahoaka any dia ny fampianarana rehetra zany dia itretiray ho avozina avokoa reo tanotsikoly izay dia ny taratamaty lenina nyle mpanjakana zany zay re batima mpanjakana zayrtsa zany a dia itrety fanompokaranamboatra zahay ary zaka moa zao fa misy an'le fiefina le farimona fanomonezaka amin'ny fampandrotroana ny fotony zany amin'ny ezaka fampianarana zay andraisaina anjara ny manodidina rehetra na ny riverany manodidina amin'ireo mpandrara rehetra zay manodidina zany sekoly zany dia efa manitana rehetra any zany fa dia izy zay fomba fiaramiasa zay a aratsona an'ireo a orinasa maro a ety amin'ny komitaratamaty a mba fampitorana anjarabidiny a amin'ny fantaterana zany fijerena ny fampianarana amin'ny lafa fampianarana zay tsy adinainy koa ny amin'ireo tantsaha zay koa zany a isan'ny vina goavana koa dia ny fitavany lalam-baritra ny hoe centrale d'achat mahafahana hoe tsy verivery foana ny vokatry ny tantsaha fa dia isy mpahana mpandray avetrany ary dia asiana manaraka ny karton manara-penitra avokoa ro voly ataony tantsaha eteny kommune zay efa nataonay foana koa hatramin'izay satria de miara-miasa amin'ireo atoreo mpiara-monatoka amin'ny mpatsakany zahay a amin'ny fanaovana formation fambezana masomboly fambezana zezika sy ny karazana fitaovana entina matanteraka zany asan'ny tantsaha izany etsy an-dany koa zany a ny fanamboarana andro lalina sy lalakely samihafa tamin'ny taona lasa iny dia efa maro ny lalina sy lalakely vitanay a fampidirana koa ny rano fisotro madio zay tena izaka be ary izay dia isan'ny anao karazana témoin zany amin'ntyty tantindra toroko ty hoe tena joro mihitsy zay a mpiseho fa modely taratamaty andra fampidirana rano fisotro madio zany ka zany zany anisan'ny anankiray imasoana koa amin'ny tonyty taonty zany mbola mpitombona hetra any
ireo borona fantena reo koi etindrazana azahoany vahoaka raha fisotro manti ara-dalàna na anao moa araka voalazako ty dia efa manomboka manamboatra kelikely zahay na ny voatao na ny efa teoka nyra tsy vita ara-dalàna na simba dia inomboka hiditra amin'ire lafindrina amizay zahay a fandeterahana zay le hoe fanampiana vahoaka iny fotonyzay raha lenaky ty aloha zany a de azo lazaina atreto aloha zany tsy de misy tena hoe tena fiotraikany mafy loatra fa sotran'andriamanitra ary hoe efa nisy any ny vo tanimbary efa misimisy rano ihany fa tsy rano betsaka ly izy dia nisy tamin'ny herinandro iny nisy orana kely sarinylatsaka iny any ilain'zareo ihany zavani satria ny betsiny iny de nijana le orana de afaka namainina tsara le vary any de manahazo kely rano kely le izy a de antsotrasoatra zareo a dia efa mijinja nyle vary a na de somary kelikely ary le vokatra azo azana tsy de maninnany aloha atreto fa nyzahoreo seo mako ndia tsy zaho no hitantsika ny atraiky fa mety afaka fotoana foy afaka tsoatsy afaka mambolana dia zay no mbola tsirena akaiky fa ny atreto aloha ny rano any ambanin'ny tany zany ny mpamboly ny koatra mpambolina vary zany de mpamboly legioma siny karazany dia manana ro le poi naturel na poi nataondrareo mihitsy zany lavatrano de amin'ireny zareo mbola makarano dia mbola mandehany aloha atreto a ny rano resaka tantsaha etoy tamatondresana.